Salama daholo e! Zao ndray tsika vao mino hoe elaela zay a, satria ny antony moa zany de misy déplacement foana fa tsy le fotoana koa somary efa teritery a, io zao tonga tamin'ny atoandro a de ny ampitso vao maraina de efa lasa ndray, na zany akory tsy manapaka ny ino ty izy, ny fanarahana ny fiainam-pirenena fa de maharaka tsara mihitsy aloha ny zavatra misy. Androany zany ataoko ny vidéo a, mba nanana chance ahafahana manao vidéo androany. Ny zavatra misy zany am'izao fotoana zao a, rehefa tena jerena izy a, de ny mpitondra, le président zany io mihitsy, ataoko hoe président ny adala iny fa fantatrareo ihany, le mpitondra zany adala de le mponina ny lasa gaigy, azonareo zay zany ny zavatra hitako aloha, zay ny zavatra misy. Za tsy andeha hampatsiahy ny velirano a, hoe le velirano be dia be nga efa 70 sa 80 reny, ino ty izy, reny velirano reny a, tsy hampatsiahy an'ireny akory fa misy zavatra efa niova indray mantsy izy zao, tsy ataony velirano intsony fa ataony tonga de Madagasikara tsy maintsy mandroso a, de misy an'izao projet zao, misy an'izao projet zao. Nisy an'le kabary nataony Rajoelina iny, reny moa zany au fond reny a tsy ilaina mijery an'ireny fa nihaino a, satria ahitako hoe inona indray no tenenin'ny adala mba ahafahana mametika ny mandetika ny fantsika mafimafy kokoa rehefa tonga ny fotoana. Zavatra nataony zao a, hoe reny le bus électrique reny a, eo avy avant 26 juin, le bus 12 mètres, de misy ny jet d'eau a 25 mètres. Iny zany fanomezana ino ty, fahafinaretana ho an'ny vahoaka hijery hoe 25 mètres, 250 mètres ny jet d'eau a, de misy restauration ozy izy a, de misy fihinanankanina mahafinaritra sy ny sisa sy ny sisa. Ny lac Arivo a, ho ataony ny lac Arivo fanomezana fahafinaretana ho an'ny Antananarivo indray zany io a, ampandridrisana Antananarivo izy amin'io. Ho lazaiko anareo ny antony rehefa avy eo inona no nanaovany an'iny. De mois d'août a, misy ny fanamiana vaovao ny tafika malagasy a, ho an'ny mpitandro ny filaminana zay ho avy a alohan'ny 26 juin koa zay zany, le hoe Malagasy maintsy mandroso e, zay le Madagasikara tsy maintsy mandroso amin'ny adala zay zany. Le promesse bombina daholo reny fa atandremo. Le téléphérique zany tsy atsika resaka tokoa ny téléphérique, fa io téléphérique io a efa fantatritsika tsara fa io a de 1 milliard par mois io, 1 milliard par mandritry ny 25 taona, ka tsy haiko tsika am'izao fotoana zao na 50 taona, 60 taona, tsy fantatra hoe iza ny andohan'ny trosany io efa kelikely eo. Fa zay ny zavatra misy aloha zany io téléphérique io, ary io andrasan'ny FMI io, fa raha vao tsy mandohany io de eo ny tavela zay. Ampian'izay moa zany misy an'ny izy ty, le bain'ny Rajoel ty a, le nangalatra volamena, ny taona volamena nankany ivelany iny a, Rodolphe iny moa zany le nangalatra volamena, tsy tantohiny hatramin'izao. Fa ny zavatra koa nefa mbola faty, mbola zavatra nataony fa tsy naseho tamintsika mihitsy a, de ny fangalarany ny vola tao amin'ny banky, tao amin'ny Société Générale. Iny moa zany tsy nisy namoaka fa nandeha atsokosoko fotsiny. En fait za tsy hiteny an'le société nametraka an'le vola tao a, fa ny fitahany ametraka vola tao a, vao napetraka ny vola tonga de nitsoainy, de nakatona ny Société Générale, de io izy samy notifaniny daholo izy mianakavy. Io koa moa zany tsisy samy manenjika zay. Avy eo nadana ny kabary momba ny hoe ny îles Éparses, hoe tena io aza io zany tena mba hoe tena mba ino ty izy, na mampananina ny fony adala zany e, hoe mahamarika ny fony adala hono zany le îles Éparses, fa tsy maintsy takiny io a, ary tsy maintsy ho azony. De avy eo moa zany ny resaka an'le église, tsy efa mikabary moa de tsy maintsy miteny an'ty le mégawatt lafo ty a, manaovana an'le lac Arivo, Io izy zany, de io lac Arivo io a, misy an'le le lalana mankany Ivato io, ny ohatran'ny autoroute io zany tsy maintsy ataony io, satria misy tanin'ny adala ao zay no tsy fantatry ny olona, misy tanin'ny adala amin'iny lalana iny a. Am'izao fotoana zao nareo na mandalo eny de efa misy mifefy be eo, misy tanàna mifefy be eo, tsy haiko firy hectare izy io, misy tanin'ny adala indray mahatonga azy anao an'io. Ataony tsara tarehy io lac Arivo io a, de ataony tsara tarehy io digue mankany Ivato io, misy tany ngeza be an-dRajoelina ao zay. Ny Base Toliara moa zany a, de miteny izy fa tena manohana mafy mihitsy ny Base Toliara satria zao misy vola be amin'ny Malagasy eo izy, misy volantsika ao a, satria raha vao mitrandraka tsika, mitrandraka fotsiny tsika ozy izy a, de efa mahazo any amin'ny 180 millions. par an, 180 millions de dollars par an, zany 200 izy tsy niteny hoe 500 a, 200, 180 tenenao, fa le 300 zany a ho ataon'le ry aposy indray zay. Io Base Toliara io moa zany teny hoe zaho izy tsy hamono, za tsy hamono ny Malagasy a, fa raha fantatra hoe mahafaty ny Malagasy io a, de tsy hanao an'io a. Da izy bombina daholo zany ny mpanao gazety moa zany iny le nataony nanasiny resaka kely hoe mpanao gazety a mila sivanina kely satria be loatra nareo izy mandeha ma tsy de mahataty koa rehefa tena mikapoka ny mpanao gazety be loatra izy. Le mpanao gazety a lasa mpanao gazety tapotapoka hoe tsy nianatra, et cetera, et cetera. Zay de nyresaka ninona inona koa nresaka zany le crâne, le karandoha le eo averina aty amin'ny Malagasy, de faly daholo koa le Malagasy any amy misy an'le zany hoe le crâne zany, le atidoha zany niverina, le karandohan'le mpanjakanay zao zao zao. Ay, nahafantanareo karandoha lany avy aiza no eny anao rehefa avy eo frantsay nge reo e. Fa zay ny tena mahavoatsika tsika mila mirahina olona zay kanao zay ny hitako a aviako ty ny mahavoatsika Malagasy, na merina ianao a, na avy any amin'ny côte ianao a, ny mahavoatsika tsika mahay mifandamina amin'ny zavatra anankiray, mahay mifandamina tsara mihitsy. Fa ny problème atsika raha vao misy hoe zay ny problème atsika e, mifanitsaky tsika raha vao misy anankiray mahazo pouvoir. Zay ny problème Malagasy anankiray tena ngeza be. De ny anankiray moa zany nresahany adalako hoe le visa io amboarina tsara ny visa, manamoramora ny visa mandeha mankany à La Réunion a, ny makte Frantsa tsy fantatro hoe any Maurice, La Réunion, Maurice io. Nefany a vao nisy 1 volana zay a, 15 ny Malagasy tratra tsy nisy taratasy tamy Maurice tamy 30 janvier, nisy 30 tamy janvier zao. Nefa tsika am'teny zao a, de mandeha indray ny annonce hoe misy 700, ino ty izy, 700 poste malalako ao Maurice. De tsy fantatra ntsony hoe inona zany no tena marina am'le izy a, politika ndre aloha. De namaranako azy moa zany le zanaky ny adala inikianitsika iny a, nikian'ny mpanohitra indrindra hoe ahoany ty zanaky Rajoelina amy style miaraka amin'ny arabo am'le akanjo lava de makasary a, de tsy fantatra hoe inona zany no tena rôle ny adala. Nazavain'ny Rajoelina moa zany iny hoe le zanako ozy izy a, ohatrany mialina reo fa le zanako angeo izy a reconnaissant be mihitsy zany ny Emiraty a am'le zanany, satria ny zanany ny anisany nanamora ny fifanarahana ny sidina, ny nanamora ny fahamorana zany e, ny fahamorana ny sidina makany Tana Dubai. Ny zanany moa zany no tena nahatsotsotra ny zavatra iny a, de raikitra le izy. De manontany azy zany, manontany ny bandy aho hoe tena fa ny zanak'ry ve zany lehibe ministre ny tourisme sa ministre ny transport sa hoe ahoana? Fa zay aloha zany ny zava-misy a, de akory atao zay le izy. Fa hitodika amin'ny zavatra teo aloha a, tsy hoe lavitra be ko izy fa vao haingana, vao 1 volana angamba zay a, samy nanio ny heviny daholo tsika rehetrarehetra ny amin'ny nandalovany Macron, na ara-politika na tsy ara-politika. 1 volana latsaka angamba zay. Ny fanomanana zany, ny fanomanana tany io zany, de efa hitantsika hoe ny fomba nandraisana amin'ny Macron a, hoe hitantsika reny hoe ny anazy moa zany le filoham-pirenena sasany sy le premier ministre tonga teo reny a, Comore, Maurice reny, mofo dipaina reny amin'ny Rajoelina, tsisy dikany aminy reny. Fa ny Macron zany no tena nahatonga le fanadiovana lehibe a sy nanaovan'ny Augustin reny dessin tao anaty tunnel reny zao vao nanitsaka enga anie mba hijery an'ity vidéo ty ny protocole ny Rajoelina zay tena tsy rahantsika na nul izy na tsy nul, fa vao nanitsaka ny sol malagasy toy Ivato Macron a sy ny vadiny, de efa nisy ny blème teo am'le tapis hitantsika daholo angambany iny, tsy mila averimberina. De hitany a ny loha be an-tsay a itsay kamona iny no hitany nitsena azy iny moa normal, satria ny visite ohatran'ireny a misy ny atao hoe visite officielle, misy ny atao hoe visite d'état, de reny normal reny a raha tsay no mitsena an'le le olona vahiny reny. Fa miala tsiny aloha amin'ny teny hoe itsay kamona, satria mifantatra reo angamba ny antony mety hahatonga anahy hiteny an'izany. De zao ny zavatra nisy a sy niseho, ny zavatra niseho a mety tsy hitantsika tamin'ny télé a, tsy hitantsika tamin'ny gazety a, zay ny zavatra ho teneniko anareo aloha vetivety, na hoe rentsika tamin'ny radio. Tsika azo matao tsika manana maso a, tsika manana maso, manana sofina, manana tongotra, maraka tsara ny zavatra misy manodidina ny Rajoelina, manodidina ny fanjakana. Moindre feo reo a, moindre geste reo a, maharaka tsika. Zay. Betsaka zany ny bling ny bling bling a, hoe saika hoe programme an-dRajoelina zany a ho atao a tamin'i Macron tonga teto. Rajoelina moa zany tia an'iny le manao défi a sy le zay le hoe inona filazany azy efa manao izy, zay le fanamby, izy tia manao an'ireny. De saika hanao zany amin'i Macron le hoe hampivanàka amin'i Macron hoe tonga eto Madagasikara, hoe zany ny aty aminay, izy moa zany zay le izy e, zay le style nedala zay, hoe za je suis a, de eo koa le hoe le petit jeune, iny moa zany iny no tena tiany rehefa mankaty ivelany izy a, tiany mihitsy le hoe le président jeune an, de zay zany no tena hoe saika hanao bling bling hoe hampiseho zavatra fa indrisy lasa nivadika fahafaham-baraka le zavatra. Zay. Teo ny fahatapahana tamin'ny retransmission retransmission direct, teo ny son, ny image nisy tapatapaka, tao ny mpanao reportage mpaka sary miteny ratsy, nanana problème be moa iny zavatra iny tao entre an-dry zareo tao, ary tsy vitan'izay fa saika hanao parade be hoe ndeha ho any amin'ny ino ty izy any amin'ny eny Analakely, eny misy esplanade any amin'ny arcade sy ny saika hanao parade be teny an. Hoe andeha tongotra satria fantany tsara Macron, Macron tia manao bain de foule, azonareo? Dia saika hanao an'izay, saingy indrisy, tsy nety le vazaha. Ary mampime an, le Macron mihitsy tsy nety niditra tunnel, zay no tena problema tamin'le izy. Tsy nety niditra tunnel mihitsy i Macron an, nefa koa le Rajoelina zany saika mba hitokana an'le tary amin'ny Orange. Fa zao zany ny zavatra tsy azon-dRajoelina mihitsy hoe le i Macron rehefa mandeha ohatr'ireny an, ary tokony ho fantatra ny protocole izany, une semaine, 2 semaines alohan'ny hatongavany an, dia efa alefan'i Macron daholo ny azy na ny sécurité any an, alefa ny médecin any. Ary efa nijereny daholo ireo olona ao anatin'ny, na nolokoina ary io tunnel io, efa nijereny daholo ny efa hitany daholo tamin'ny vidéo an, tamin'ny sary an, ireny olona matory anaty tunnel ireny. Ary io pollution ao Analakely io an, pollution ao Antananarivo io an, efa mesurena io. Zay no nahatonga azy tsy mety hidina eny an, zay no mahatonga azy tsy mety hiditra ny tunnel. Fa ireto le dondrona de mifafafafa ivelany fa andeha ho any amin'ireto le vahoaka madinika ireto izy. De inona ny hiafarany? Ny hiafarany an de nivadika amin'ny programme ho eto any amin'i Pedro izy mivady. Nankany amin'i Pedro moa zany mbola nisy complication koa fa zany hoe tsy ho tantaraiko eto. Fa ny any amin'i Pedro moa ireny zany, ny ankizy any amin'i Pedro ireny, ireny efa vonona foana ireny, ireny ny finanan'i Pedro ireny an, Pedro raha vao mahay mibaiko de tonga daholo ny rehetra rehetra. Fa tsy ho tantaraiko ny problema tany. Fa tonga teny amin'i Pedro an, zay zany sisa ny programme azo atao, de hira sy spectacle no azo natao tany. Fa tsy nisy mihitsy le hoe le mode an'le culte be, le fivavahana be, le manao akanjo fotsy de manao style katolika be, tsy nisy ireny. Satria ny antony nama, ny franc-maçon nama tsy miditra amin'ireny an. Tsy ao anatin'ireny izy mivady. De tsy afaka Pedro fa tsy maintsy spectacle natao a, tsy afaka na de hoe naka teny tao amin'ny soratra masina raha tsy possible. Tsy possible. Satria izy mivady tsy ao anatin'izany, tsy ao anatin'izany zavatra izany ireny. Za tsy hiteny hoe ny asako no nahitako an'izay fa azonareo jerena zany, azo jerena zany amin'ny na mijery amin'ny Google ianareo a, hita zany. De ho hitanareo daholo hoe fa ahoana marina izy mitsam reto a. Zay nareo vao tonga saina hoe ay ve. Ary tsarovy ary fa nisy fotoana Rajoelina niresaka an'iny Rothschild iny hoe misy ny bankin'ny Rothschild atsofotsika eto a, reny any daholo ny tantarany a, tsika tsy andeha lavitra. Fa zay ny zavatra misy. De zay. Aleo hiditra amin'ny raharaham-pirenentsika de inona moa zany no tena tiako hatongavana hoe inona zany no tena vokatra nandehanan'i Macron teto a, inona ny zavatra hoentiny ho an'ny Malagasy. De inona moa zany ny entiny teo fa de nolazainy teo fa de coopération renforcée, zay zany no tena hoe zavatra misy a. Indraindray somary serment kely amin'le teny hoe cogestion a, de indraindray somary serment zareo indray aloha hoe relation bilatérale, zay. Teny fonosina daholo zany, zay rehetra rehetra teny fonosina daholo zany rehetra rehetra teneniko zay fa zao raha tena amin-tsaina mazava de tsisy nataony taty fa de renouvellement na colonisation 65 ans après. Zay no tena anton-diany teo. Ireny ny resany ireny a, efa natao interview izy a, ireny ny valin-teniny a, efa nanontanian'ny mpanao gazety izy a, fa hozy raha tadidinareo tsara, inona no mahamaika anareo amin'ny îles Éparses hozy izy fa. Ny fahantran'ny Malagasy ange no tena important aloha. Valivaliny fotsiny ao e. Dia mandeha koa izany ny promesse bombina aminy anazy koa mandeha. Iny moa izany dia izay angamba ny politikany a. Moa Rajoelina fantareo tsara Rajoelina niteny an'ireny rehefa manao politika io za tadidinareo tsara. Rehefa manao politika izy Rajoelina dia azo atao ny manainga, azo atao ny mivadibadika, azo atao ny mandaingalainga sy mamitapetaka zay dia ireo izy ireo entintsika eto zay. Zay ny fandehany. Nandritra an'izay visite d'Etat zay, zay fihaonana na hoe fihaonana tamin'ny COI on s'en fout. Fantatsika tsara fa betsaka, nisy ny délégation ny maromaro niaraka tamin'i Macron an. Betsaka izany ny fifanarahana nisy tao fa ny dimy ihany no nolazaina tamintsika tena nazava be reto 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 a, sakafo machin machin. Betsaka ny zavatra nifanarahana tao a. Ny travail de couloir be dia be no nandeha tao a. Ny bizina nandeha tao a. Ireny tsy lazaina intsony. Fa na Sarkozy ary manana bizina ao fa jereo tsara fa Sarkozy ity efa nitsoahana ny bracelet eny amin'ny tongony a. Minoa aho nareo fa ho any Madagasikara Sarkozy ato atsy. Bizina misy ao tamin'ireny ireny nahatongavan'ny ekipan'i Macron ireny. Ny fantatro, ny fantatro hoy za fa za tsy maneo ny fantatrareo, ny fantatrin'iza fa ny fantatro hoy za ary ny hitako fa tena misolelaka, misolelaka tanteraka mihitsy le ekipan-dRajoelina eo anatrehan'le vazaha. Fa tsika koa problema ray koa tsika Malagasy a, tsika zany tena mbola matahotra an'le vazaha mena sofina e, zay ko no tena problema anakiray. Ary ity ity tsy hoe mampalahelo izy man sady mampimeny mampalahelo fa zao nony lasa Macron an teo vao tena samy nilaza izay tiany tenenina daholo amizay samy manana ho lazaina daholo taorianan'iny mantsy nijery don-dresaka aho dia nijery don-dresaka ity hafatra kely satria hafatra kely ho an'ny mpanao don-dresaka ho an'ny animatrice animateur ho an'ny Sibella ihany aloha Nicolas Nicolas no teneniko eto Nicolas le tsisy saina tsy mahay mamaky teny iny Rabemanantsara. Zay vao mi-s'adresser amin'ny Sibella sy ny collègue-ny a. Tena hoe rangaha ty mba olona marina fa mandray vola nareo rehefa mandray olona, mandoa vola le olona mankeo. Fa mba olona manan-tsaina nama mba manan-tsaina nama alefa atao miady hevitra eo a. Fa tamin'iny fotoana iny aho nijery an'le don-dresaka, olona efatra, olona roa tsisy saina avy any anaty ala ve? Augustin ve namana, Augustin ve napetrakareo a, de le jeneraly tsisy saina iny Yemen. Jeneraly tsisy atidoha, tsisy fanajana, tsy mahataka, tsy manana foto-kevitra, tsy manana, tsy mahatakatra resaka. Fa mba olona manan-tsaina na malay alefa amin'ny manaraka. Ny resaka ry zalahy dia ohatran'ny olona miresaka eny ambony tamboho. Zay, miala tsiny fa entre parenthèse kely iny. Fa ireny olona ireny ange, ireny olona ireny ohatran'ny faly fotsiny ry zalahy mandray vola avy any amin'ny Rajoelina, ndany isany miakatra plateau. Mandray vola ireny bandy ireny mankany amin'ny plateau fa sao dia heverina hoe mandehandeha ohatran'ny hoe eny amin'ny fony a. Mahazo vola any amin'ny Rajoelina ireny dia miakatra plateau. Avy ao amin'ny TV Plus dia mivadika ary amin'ny Kolo TV dia miaraka. Zay. Ary farany a, ho resahako momba an'i Macron, dia izy Eparsa. Inona moa izany no tena ho resahan'ireto le foza amin'ny 30 juin aty à Paris? Le nosy, le île, le nosy a, efa namidin'i Kimamany mihitsy. 125 000, efa, azafady, efa namidiny 55 000 dollars, million de dollars. Marina Rajoelina, manomboka miakatra fa azafady, marina Rajoelina fa tena hoe mila vola be lahy hitsaboana ny zanak'i lahavavy iny sy le anankiray aniran'ila le bandy kely mpipoka-moly ry. Fa tsy ny nosy malagasy namidiny lahy dia anaovany lany zay. Azonao dia aiza tsy ampy anay ny affaire Sava 190 millions d'euros na dollars, on s'en fout. 75 kilos nangalarina isina amin'ny volamena tsy ampy herinandro dia mbola amidiny lahy indray le nosy malagasy ato. Alefa saina amin'ny tranona adala ny zanak'i lahy dia samy vita. Fa zay, bon, lasa lavitra isika, isika tsy hoe lasa resaka be, lasa mitanisa ny zavatra tsy manana tsy any intsony. Tsy any amin'ilay fitanisana an'izay intsony angamba ny resakitsika fa inona zany ny atao zany zao. Ny Malagasy isika rehetra entre rano-dreraka sy ny kivotsika. Zay le Malagasy dia manjary very repère amin'izao fotoana izao. Ny tahotra hoe tsy dia mino loatra aho, tsy dia mino loatra aho fa manomboka sahy le Malagasy a, manomboka sahy le vahoaka fa manomboka tofoka. Fa ny tena problème antsika dia eo amin'le leader. Tsy misy leader mihitsy hoe tsy le leader le fantatsika le manana anarana malaza ireny a, fa ny leader tena vrai hoe tsy mihemotra, tsy mifezaka, tsy mitsiky, tsy mihemotra, inona matotra. ary tena tia tanindrazana. Io izany no tsy ananantsika io. Zay. Miady dia miaro ny vahoaka, miaro ny Malagasy, tsy mivarotra tanindrazana. Ary tena maharesy lahatra ny Malagasy. Zay izany no tsy ananantsika. Eo izany ny problème-ntsika aloha izao. Dia mety manontany nareo, mety manontany hoe dia mbola hisy ve nefa an'izany Marco? Bien sûr misy izany. Misy Malagasy mbola afaka mitena mijoro amin'izany. Fa saingy izao fotsiny aloha hoe iny le ataontsika hoe ny azo tokana tsy mba ala. Azonareo? Ny tiako tenenina, izay olona mijoro eo, io tsy maintsy hirodana io, fa izay olona mijoro eo sy ny olona miara-miasa aminy, izay no hatafarina antsika. Izay no afaka hanarina an'io firenena io. Fa raha samy mihazohazo eto, tavela eo. Fa izany hoe ireny Chine e, France e, Amerikana sy ny namany ireny, ireny mangataka manangan-tanana ireny hoe hiaraka amintsika, aleo izay hiara-hiasa aminareo. Izay no tokony hataontsika rehefa avy eo. Fa tapitra hatreo ity style imperialisme ity. Fa io rehefa tsy voavotritsika amin'izao io Madagasikara io dia hanao ohatran'ny Haiti tsika, hanao ohatran'ny Venezuela, Haiti izany nahita hitako maso ny Haiti. Any tompoko tsy misy an'izany hoe lalàna sy any izany fa ny capital, ny bandy no manjaka ao, ny gangs no ny gang no manjaka ao amin'ny ville. Ary ny gangs manam-potoana, manam-bola amin'ny resaka kidnapping, manam-bola amin'ny halatra, manam-bola izy amin'ny raketa. Fa tsy zakantsika izany, tsy zakantsika ny raha hanao ohatranay ity izany. Ahoana ny fomba hanekentsika, ahoana ny fomba hizakanareo ny hoe miala avy any Ambohimanarina ianao handeha ho any Antanimena dia mandoa vola ianao amin'iny varavana Ambohimanarina iny. Raha ho any amin'ny 67 ianao avy any Anosibe na avy tsy fantatra, mandoa vola ianao vao tafiditra ao Antananarivo. Tsy zakantsika izany. Zay. Bon, hiditra amin'ny resaka anankiray tena mazava tsara, ataoko hazavaiko tsara ity zavatra ity ary henoy tsara. Ny eto aho dia hi-s'adresser amin'ny diaspora. Za tsy miresaka ilay diaspora fantôme vao nitsangana vao haingana hoe diara sa diarma sa inona anarany iny, tsy miresaka an'iny fa dia zay moa moa ilay diaspora dia ampiasaiko. Fa diaspora mpitolona no resahako. Ny antsika ny prioritaire aloha dia manala an-dRajoelina, manongana an-dRajoelina. Na faly izy na tsy faly, na misy lalàna na tsy misy lalàna, manongana tsy maintsy ahongana ilay bandy aloha. Misy antsika miteny hoe tsy asiana resaka be intsony fa tonga dia action Marco a, tonga dia any tsika, tonga dia mankanesa any a, mandeha mitarika dia tonga dia any Dago etc. Tsy lazaina intsony le mitonga miteny hoe tongava aty sy ny namany. Ka tonga amin'izay tsika izao. Ny resaka ambony latabatra hoe andao efa hivory dia nisy fanambarana sy namany, tsy any intsony. Ny eritreritry ny mpanao politika tsy mahavaha an'io olana io mihitsy. Raha mbola eo anatrehan'ireo bandy jilamboto ireo. Fa ny an'ireo zavatra efa fa ho any fa ho any fotsiny. Fa io nga tsisy afa-tsy ny affrontement an, direct na révolution. Zay ihany io. Zay sisa ny solution an'io Madagasikara io. Tsy ady hevitra intsony ny hoe manontany hoe fa maninona le olona tsy mihetsika intsony any an-toerana fa maninona samy manana ny filazany daholo le olona ao samy manana ny filazany misy miteny hoe zay kivy zay noana zay reraka zay leo atao ahoana fa tody miady amam-basy zany samy lasa indraindray lasa tsika samy tsika no lasa mifanome tsiny de zao ny izy zao no mahatonga hiteny zao mahatonga hiteniko hoe za tena miteny mihitsy tsy par hasard mihitsy fa nomaniko ary nomaniko ny hanonganana an'io boay kely io. Ny hanalana an'io eo ary tsisy afa-tsy izay ny solution. Efa noteneniko teto fa aman-taona ny nanomanako an'io fa amin'izao fotoana izao a, hita mihitsy hoe tsy vitan'olona irery io, tsy vitan'olona tokana io fa na ny fanomanana hoe fanomanana ny hoe any hoe hetsika faobe ara na acte isolé ary eo nefa ny choix na révolution ho an'ny rehetrarehetra io a na acte isolé ho an'ny une par une. Izay nefa no anisan'ny niakarako fitsarana teto Frantsa, teny an'izay phrase zay fa ho averiko fa tsy manina averina ao fitsarana tsika tsy problème. Zay. Ny tiako hatongavana, maro tsika ny hoe vonona, mbola miresaka diaspora eto a, hoe tsika vonona, tsika sahy. Tsika tsy mila réunion, tsy mila réunion intsony, tsy mila manifestation intsony ozy nareo hum. Manifestation ilaina mba ho au courant ny zavatra misy ny sasany a zay tsy afaka miady ary mba tsy maty le afo. Zay ny ilana manifestation, tena ilaina ny manifestation. Efa tonga miady tsika izao ka manao amin'ny antso aho ho antsika. Manao an'le antso aho. Hoe ho avy tsika ary. Hitotona any tsika. Raha zay ny fomba fitenin'ny bandy amin'izao fotoana izao, hitotona any tsika. Mandray anareo aho. Zay vonona. Mandeha ny fotoana, mandeha ny taona, zao tsika mbola afaka miteny, za ary mbola afaka miteny, mbola afaka mijoro aho zao. Fa tsy afaka 10 taona, tsy afaka 12 taona. Raha izao taonantsika izao, 80% mpitolona, 90% mpitolona, mbola sahiko miteny an'izany, tsika amin'izao fotoana izao. Aza mieritreritra ilay ankizy tanora 20 ans sy 35 ans amin'izao fotoana izao na 30 ans. Ireny mbola averina ato anatin'ity portable ity. Fa tsika amin'izao fotoana izao, izao tsika mbola afaka mihetsika. Zay. Fa dia tonga dia valiako ny fanontanianareo a, izay manitikitika anareo amin'izao fotoana izao, dia hoe ahoana izany ary? Amiko miaraka amiko a, tsy misy plan B, plan A zay ihany. Ny plan B ho an'ny olona matahotra ny tsy hahomby. Zay fa mila antsika, mila coup de main antsika physiquement a, ny any Madagascar, ny vahoaka any Madagasikara. Ireny ny cause-n'ny colonel Patrick eny, ireny zay resaka ireny a, ireny moa zany tena hoe, ireny tena tiany mazava hoe Ravatomanga contre Rajoelina. Fa tena mino ny resaka tsika. Hum. Fa zao nefa ampidiro anatin'ny lohanareo aloha. Aleo mane, aleo ary mino an'izay zavatra teniko zao hoe io tonga amin'ny teny vazaha hoe les loups ne se mangent pas entre eux. Zay aloha ataovy anatin'ny loha. Sao lasa gaigy eo rehefa avy eo. Marina fa nanonona nanaran'olona maromaro maromaro izy a. Fa manontany anisany ao mpitandro filaminana fa tena olona efatra sy dimy ve nama? Dia anapotehanareo an'le honneur nareo sy le moral nareo en tant que hoe tafika na gendarme tsy fantatro. Dia tsy mahatonga saina mihitsy avy eo le zavatra tenenin'iny colonel iny hoe manainga ny ampolisany. Dia efa hitsakitsahana zao ny éthique anisany a, ny code moralité anisany tsy hitsakitsahana dia mbola melamena eny ao anaty caserne ao ihany. Zay. Nahakamona fotsiny ny tenenin'le colonel Patrick iny, nahakamona fotsiny ny zavatra tsy tiako tamin'izy a, dia izy mbola manantena an'i Rajoelina indray. He mba jereo président. Zay ihany ny tena hoe mitsivalana amin'le izy. Fa ny an'ireto zany, ny an'ireto zany a, lisan'le gendarme reto, cocktail molotov tsy mipoaka tsy naninona, dia tonga dia misy ny fisamborana, dia tonga misy ny tsindry a, dia zay dia efa manao fivoriana haingam-piainana tsy ara-potoana. Eh alerte fa tena aleo manisy ito izy manisy fivoriana. Iny ve ny cocktail molotov tsy mipoaka ve na mampikrapaka an'isany ka maika tsy raha fantatra isany zavatra miandry an'isany rehefa avy eo tsy dia ho handositra androany daholo isany. Isan'ny gendarme reo, izao ny zavatra teneniko isan'ny gendarme reo a. Raha ohatra tena vola ny tena didavin'isany amin'izao fotoana izao, izay ny nanarako izao amin'izao fotoana izao. Tongava ny efa amboarin'i Rajoelina tsinona ny visa oin mahamora ny visa tongava lisany eto Frantsa ny frantsay zao mamaky mitady olona nolazaiko anisany ny zavatra miseho makany Ukraine lisany tonga eto lisany a de manatona ary amin'ny recrutement ary lazaiko anisany raha vola ny diadaviny lisany ao a ny karama amin'izao fotoana izao raha makany Ukraine lisany a 2800 euros raha volontaire lisany a mahazo 56 000 euros eo. Raha mahazo prime lesy any a, ny prime azy zany raha ohatra za zany mahapaoka ny tanky-ny ino ty izy, tanky allemand anakiray, tanky-ny frantsay anakiray a, na ny tanky-ny ukraine anakiray a, azafady, de mahazo prime lah 23 000 euros. Ka raha te hikotrana izy na te hiady izy a, de mankanesa aty, de mankanesa any Ukraine. Fa tsy ny malagasy tsy maninona tsy maninona no kendakendain'ny lisany eo. Zay. Fa io tsy aiza ve rangah ty hitako tamin'ny fakomaly. Olona nangalatra poireau, olona nangalatra poireau a, ampidirin-draharaha gadranay tamin'ny mora. Olo ty e. Ary ny zavatra ireto nge bany dondrona mihitsy e. Le tao Nosy be a, iny zao ry zalahy de tonga le huissier miaraka am'le gendarme. De inona ny zavatra mampime sady manirikiry? Aty a, aty a, matoa misy ny huissier miaraka amin'ny mpitandro filaminana dia hiaro an'iny huissier iny ny asan'ireo polisy gendarme ireo. Fa ny antsika inona ny zavatra misy? Le gendarme indray mibata ny vilanin'le tompon-trano dia izy indray no manampy an'le eh le le ke. Le gendarme indray no mibata vilany sy mibata ny armoire-n'le olona avoaka any ivelany. Tsy asan'isany izany le dondrombelona ireto a. Ny asan'isany dia miaro an'io huissier io sao dia torotahan'ny olona le huissier. Io moa zany gendarme, zay le gendarme le voakarama e, zay. De hiditra kely a, ny resaka fanapera, iny moa zany nalaza tato ato kokoa. Ny zavatra nampalahelo tamin'ny resaka Fanapera, za tsy hiditra amin'ny resaka hoe misy naka izy a, sy ny hoe misy professeur sy ny zany, fa zavatra nampalahelo ahy de zao, le izy le nitambotsitra. Ny mahatonga azy nitambotsitra hoe normal be reny, satria ny zavatra tenenina zavatra tsy ao am-pony, amin'ny taonany tsy mitovy, tonga de niterena fotsiny miresaka contre cœur izy a. Normal be anao raha mitambotsitra, fa raha tena jerena ny heviny a, tsy miova amin'ny heviny izy, fa misy ny tena mbola vy izy tsy any, fa le zavatra teneny mihitsy, le zavatra avoaka ny vavany, tsy arakaraky ny fony. Latsaka ianao na iza anao na iza zay. Fa i Toliara nke zavatra tokony betsaka iny, ny zavatra crise be ny tany Toliara, ny andrano mafana zao mbola lasa ny karana ny tany a, izy ny kofoka eo base Toliara zany ao, base ny Sambavy be de be, ny base mbola manahirana be. Ka zay zany. Fa au fond zany io a, zavatra miatrika amitsika vato bleu a, izy zany maîtriser-ny ataontsika ao anaty trano i Madagasikara io, trano anankiray misy étage, vato bleu mi-régler ny any amin'ny premier étage, any amin'ny étage a, Rajoelina mi-régler ny aty amin'ny rez-de-chaussée, de madinika sy apomby rehetrarehetra reo. De misy ketrika hoa resaka fifidianana 2028, fa de zao no teniko an'izy: aza manofy ririnina, aza manofy ririnina mihitsy zay. Fa io vato bleu a, ataovy tsara anatin'ny lohantsika raha fantaro tsara, vato bleu a miaraka amin'ny Qatar, Rajoelina miaraka amin'ny Emiraty, tsara tsy mitovy reo. Fa tsika ny atsika raha vao monaka an'izao de arabo iny, oay oay, tsy mitovy. Ny Qatar quatrième PIB eran-tany, ny Emiraty zany mbola 12e zany eo zany a. Ny tena adversaire zany zao force vato bleu a, tadio tsara fa reo zany ny force andrareo, ny vato bleu a miaraka amin'ny Qatar io, ny vola ampiasaina miaraka amin'ny Henri Fraise, de miaraka amin'ny karana miaraka amin'ny Qatar. Ny an-dRajoelina, reo apombon'ireo sy reo milisy reo a miaraka amin'ny karana sasasasany a, de miaraka amin'ny Emiraty. Ny Emiraty fantatsika no ambadiky ny Emiraty a, be dia be no ambadika io. Zay no mahatonga anay hoenjana le izy a, fa rehefa voakapoka tapoka reo, lasa gaigy, miova daholo ny rehetrarehetra. Zay ny zava-dehibe resaiko a, fa rehefa vonontsika, rehefa satsika, rehefa afaka, de ndao ary meko andro nareo, tsy mampaninona mihitsy. Tongava eto, tongava io 46 rue Emile Raspail, tongava sabotsy amin'ny 10. Rehefa tsy afaka sabotsy amin'ny 10 a, de amin'ny herin'ny alahady tongava eto 46 rue Emile Raspail a amin'ny 10. Tsy ho averiko indroa zay teniko zay a, indray mandeha miteny an'izay, avereno ny kasety raha ohatra ka tsy maheno tsara. Fa ho an'izay mivavaka, tohizo ny vavaka. Ny vavaka tsy natao ho an'ny ady fa natao ho an'ny la paix, zay ny vavaka. Fa ny ady a mila omanina, de zay efa voaomana. Farany a, hovaliko ny fanontaniana farany a, mety hoe tena ampikitikitika anareo a, de ahoana zany a, ahoana ny fandehany a? Fa lazaiko anareo eto, Madagasikara zany mbola passoire zany. Tsika miteny eto, tsika hatramin'izay nisy ny tolona zay indroa nefa nahitany fa tsisy problème io, indroa nanao miverina teo, efa mbola passoire io Madagasikara io, tsisy problème zany. Raha ohatra moa ka hoe hitsenasika Ivato izy na tsisy tokony Ivato io, fa fatana sanatria fatana vao maika tsara manamora ny opération, fa avelao avy zay ho avy zay. Fa ahafantariko antsika tsara mihitsy fa Madagasikara io tanitsika io, Madagasikara zany, ny anaran'ny Madagasikara de manakasy tsara, zay ny tena anaran'ny Madagasikara, manakasy tsara. Ary ny vahoaka malagasy a de manakasina ka aza kivitsika azy hoe mitohy ny tolona, efa marefo reo, efa marefo reo, miody izy miady, tsy resantsika izy miady rano, on s'en fout, avy izy ady trano ao zay raha misy. Fa de salut daholo amin'ny manaraka indray, salut daholo.